Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 10 jona 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 11 jona 2023 amin'ny enina ora maraina. Na tsy misy aza ny filazana fampitandremana dia iangaviana hatrany ho mailo ny mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora izany. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'ny tanjon'i Bobaomby. An'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina amin'ny ankapobeny fa mety hisy orana malefaka ny vao maraina. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimo ny Vangaindrano. An'onja be noho izany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,6 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy andrefana indraindray. Ho toy ny adim-panonja amin'ny ankapobeny ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Hisy tandrifin-drahona hiserana ny alina eo anelanelan'Analalava sy Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjon'i Bobaomby. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,6 metatra.